Maranatsika ny fotoana dia lalao baolina kitra fa mahakasika ny baolina kitra ny nivon'ireny fikambanana ireny. Tafatsangana ny klubana baolina kitra anao Team Pass God anivorano nord nentina indrindra hifankalalana sy hampitambarana ireo mpirafiaviana avy any amin'ny faritra anivorano nord izay any amin'ny faritra antsiranana iny no tanjon'ity baolina kitra ity. Fanadety. Ny taranja baolina kitra no nosafidian'ireo tanora avy any amin'ny faritra anivorano nord hampifondronana ireo mpiray fiaviana aminy. Tafatsangana ary ny klubana baolina kitra anao Team Pass God anivorano na antsoina hoe NPGA. Betsaka ireo zaza avy any amin'ny faritra anivorano nord no eto Antananarivo anefa tsy mifankalala hoy Clément mpilalao fahiny tao amin'ny BFS tao anatin'ny ekipam-pirenena malagasy. Anivorano nord zany 75 km miala ny Diego. Et on a un petit club qui a été en train de se faire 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 en Anambatra ny hery sy isandraka amin'ny tanjona maro lafy ny fikambanana hoy kosa imika. Tegna tanjony zegny amin'le raha atao ty, efa maro ny génération niova taloha safara fa tsy fankahay. Donc amin'ny alalan'ny sport nieritreretinay hoe hifankahaizana ndraiky ohatra ny tantara araiky zay tsara fankahay na ny zaza madiniky na olobe taloha. Donc ataonay sport ty itezagnana ny vatanay voalohany. Tezagnana zaza koboka fara amin'ny sport no ietrietry zay anangana association mba atokana ho any zay boka nivorano karaha olo jiaby misy association nambanja nibe nosibe zay fondregninay teto Antananarivo hatramin'izay ke zay mba mieritreritry zay anangana nine boka nivorano koa zay zay tanjonay mba fankahaizanay dia amin'ny alalan'ny sport anomboana izy. Ny faran'ny herinandro teo dia nisy ny lalao ara-piraharahana izay nikatroany NPGA sy ny zanaka faratra lalao izay nentiny indrindra hifankalalany ny mpiray fiaviana. Dia ny fanadidiana ihany koa tompilasy toboko vavy no ametrahako ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika veloma tompoko finy nanolotra ianao teo ny vaovao.